Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray fivoriana teo amin'ny ministera dimy sy ny commune Antananarivo renivohitra no tanterahana androany teny amin'ny ministeran'ny fampitaovana sy ny fanajariana ny tany. Teny Anosy teny ny fanamorana ny fifamoivoizana ialana amin'ny antsointsika mahazatra hoe fitohanan'ny fiarakodia no antom-pisian'ity fivoriana maika ity toy izao ny akon'izany. Androany zany dia itreteandreo zay hoe resaka famoivoizan'ny camion lehibe ny horesana ihany koa zany ny lavaka hitantsika hoe tena manembatsembana be ny famoivoizana nefa ohatrany tsisy manao le izy dia ny fifandraisan'izay miaraka amin'ny fantatritsika satria amin'ny polisy no tena aty anatiny dia ny gendarmerie ary amin'ny périphérique ary tsy maintsy mifandray zany raha ohatra eto zany manapa-kevitra hoe ny camion ohatr'izao ihany aloha mahazo miditra amin'ny oro ohatr'izao dia any ivelany any zany izy dia efa tokony tohanan'ny gendarme fa tsy hoe efa tonga eo ambany dia izy vao tohana amin'ny polisy dia lasa tsisy any ka zay no ijerevana ny any miaraka amin'ny commune moa zany tena mitondra zany satria izy maka ny arrêté miaraka amin'ny ministère zay zany no ataoko hoe ny fandrindrana asa atao eto dia reto moa reto technician mampiasa zany andavanandro zay no ataonay eto any nefa ny tondranatsika eto zany dia nilazana hoe mety rapitso zany dia ho ampiarina mba ahafahantsika dia zay mo fantatra fa ianareo no mivony serasera dia mba anaparitahanareo sady an'izany ary mifepetra zay raisina dia fepetra tsy maintsy arahana foana io mba ahafahana afaka mampiatra azy tsy zao akory andeha hitady zavatra hoe anakorontanina ny vahoaka fa mba alamina zany zay tokony azo alamina fa etrehantsika fa raha mba miena farafaratsany roapolo isan-jato fotsiny fitohanana eto raha ho jerevanao zany amin'ny lafiny ataontsika hoe mba ekonomia amin'ny resaka ekonomika dia mba betabe ihany no zavatra azo amin'izany na mifasorsorenana andavanandro fotsiny zay zany tena antony zao dia ny fiangavianay mbola verina mandeha ny ahafahanareo sady mamoaka an'izany hoe isy fepetra maro samihafa ahafahana mba manamora kokoa ny fivezivezen'ny olona dia anatin'izany koa zany ny sécurité ao anatin'izay zavatra zay.